Feno dia feno ny fandaharam-potoana mandritry ny fankalazana ny faha-55 taona nisian'ny polisy nasionaly. Nosantarina omaly tao Mahajanga izany lanonana izany. Polisy nasionaly eto Majunga manomboka 23 septembre ka hatramin'ny 30 septembre ary faranana amin'ny bal izy io ny premier octobre amin'ny Famille Resort any Amborovy izany. Ny zavatra atao voalohany amin'io dia izao, vao maraina izany ny marainan'ny 23 septembre dia manao carnaval izahay. Vita ny carnaval dia mandeha ny hazakazaka lavitr'ezaka 7 kilomètres izay andraisan'ny rehetra anjara izy io. Misy fanomezana hozaraina, loka izany ho an'izay voalohany amin'ny isan-tsokajiny. Ao anatin'io herinandro io koa izany izay nataonay hoe fête foraine ny 55e anniversaire ny police nationale, amin'ny maraina dia misy foana ny hiram-pivavahana amin'ny fotoana rehetra io. Hiram-pivavahana, hira gasy, ny vakodrazana. Hisy ny fifaninanana boule pétanque, dia tsy olanareo rehetra rehetra izay havanana amin'izany ka mankamamy an'io boule pétanque io. Ny adina akoholahy izay atao amin'ny kianja manokana izy ao, efa hitantsika ny taktika sy ny anona rehetra rehetra izay anaovana an'io boule pétanque io, adina akoholahy io. Hisy ny zumba, hisy ny moraingy, hisy varotra fampisehoana izay atao eo amin'ny tokotanin'ny Maison de la Culture, ary hisy kermesy lehibe atao ary ambadika amin'ny Banja Toalaza. Dia hisy ihany koa izany ilay podium izay andraisan'ny mpanakanto eto an-toerana sy mpanakanto malaza anjara amin'io fotoana io.